Malatsara antsika jiaby ty misy histoire araiky mampalahelo tantaraiko aminareo eto ambava miomagna ampo mieritreritra misy viavy araiky boka Guinée miasa hagny en Amerique agny fa 12 ans niasany tany Amerique izy magnano asa roe asa roe araiky miasa marandraigny ravagna amina araiky marandraigny hariva izy mandeha magnano asa hafa koa karaha io fo ataony viavy ty. Izy amindray mamondro tragno, mamondro chambre araiky izy agnatin'ny tragno maventy hoe amin'ny amin'ny propriétaire zegny. De navy misy fotoagna izy nivolagna ino mahavarany za ty mamondro tragno nefa zaho tsisy fotoagna mi-repos, ravagna boaka amin'ny asa araiky mandeha amin'ny asa araiky, aleo ajanoko i asa ty, za andeha hagnano location-ny, box ça veut dire location zegny agnambilagna entagna anany, karaha igny zegny izy mba tsy magnefa tragno fa magnefa location igny fo zegny izy. Izy amindray mandeha miseka amin'ny namagna, magnano karaha zay fôtony izy tsy de misy fotoagna izy mangala ondraha. Ny antony nangalana asa hoe le fait izy magnampy fianakaviagnanany jiaby an-tanindrazanandreo agny, en plus de ça izy nagnamboatra tragno, nagnamboatra tragno maventy izy, maventy tegna maventy, nagnambilany iry havany jiaby, ireo jiaby nambelany tagnaty tao tsisy nagnavany, ireo jiaby izy amindray ty mandefa vola amindreo par mois, iadagnandreo, ihinanandreo, ikarakarainareo, ao ny mandeha l'école, ao ny hoe asa hoe misy raha ilaigna izy toujours zegny magnano. Ka izy amindray tsary mba magnano repos zegny, tagnatin'ny 12 ans izy tsary nandeha tagny tan-tanindrazanandreo tagny. Vola fo alefany, tragno namboarindreo vita ireo nipetraka tagnaty tao. Izy amindray zany Amerika agny izy magnaboaka iry namany, ah ty tragnonakahy na an-tanindrazana agny ty tragnonakahy, ah mba tsara tragnonao aty e, za efa 12 ans tsary nipody tagny e, hoy izy amindreo. Fitiavagna la famille, fitiavagna havagna, na andeha hagnano plaisir hely amin'ny restaurant tsy ataony, na nandeha nizaha tragnonany en Afrika agny tsy nataony tagnatin'ny 12 ans. Avy za mitantara raha zegny aminareo eto, ny an'ity viavy naty. Viavy naty en Amerika agny, lavitra havagna, tsisy la famille, tsisy économie, satria vola jiaby namiagna havagna, nikarakaraigna havagna, nagnamboarana tragno vato an-tanindrazana agny. 12 ans izy tsy nandeha tagny. Maro amintsika olombelogno mahavita tsy mandeha an-tanindrazana fôtony mi-préfère magnampy la famille, mi-préfère magnamboatra raha tsara hipitrahany la famille, kanefa kosa maro la famille fahavalo. Tsy rô jiaby io zegny hoe andeha mipetaka aminao mankatia anao agnatin'ny fo. Maro zegny mipetaka aminao noho ny rô mahazo raha aminao, fa maro ndraiky misy koa zegny mankatia fa zio zao ty amin'ny fiainana zao ty mila mitandrigny. Izy io ty lavitry la famille, tsy ary nahita tragnonany namboariny tagnatin'ny 12 ans, tsisy la famille zany Amerika agny, tsisy économie, tsisy vola andifasagna fatinany an-tanindrazana. Na tragno namboariny fô tsy ary hitan'ny masonany, tsy ary nidiran'ny vitinazy, tsy ary nandriana aligna araiky. Fitiavagna havagna fô. Ka raha tiako aviagna amizegny ry havako aby koa mbola tsy tara aminareo, koa nisy vola anareo, magnanaova raha tokony mahafalifaly fônareo. Misy vola anareo, ataova plaisir zanakanareo nareo koa misy zanaka agnatin'ny tokantragno. Misy vola anareo, mba mandehana restaurant, mba mandehana miboaboaka. Maro aminareo magnano sacrifice tsy mandeha miboaka, tsy mitondra zanaka miboaka, zanakanareo karaha mahazo sazy igny tsy indesinareo miboaka fôtony magnano économie, tia vita raha tsara, alefa amy la famille, nefa maro amy la famille tsy tia lala. Na izy naty zegny tsy ary nahita tragno zegny. Na izy tsy ary nahay nandeha vakansy na indraiky tan-tanindrazana tagnatin'ny 12 ans. Izy tô fo magnano asa roe. Maro koa ny olo aty andafy koa magnano asa roe e. Fôtony mandiniky havagna an-tanindrazana. Ravagna marandraigny bôka an-tany karaha zegny lôso koa an-tany araiky ary hariva koa. Karaha io fô. Egny amindray bôka tsisy repos. Vatagna tsisy repos. Tsy hay aby ino pro ino raha nahafaty izy igny, tsy hay na akajoagna be loatra. Fôtony izy tsisy repos, tsisy limite. Tsy hay na akajoagna be loatra. Tsy hay na stress, tsy hay na la fatigue. Ndraikindraiky koa nanao kony koa misy responsabilité be zegny an amin'ny la famille io kony. Anao karaha misy poids koa ny lanjainao e. Karaha misy poids anao lanjainao isan'andra. Karaha anao igny misy raha babigna isan'andra anao mandinika karakory miaraka anao mahazo vôla mandinika ty atao karaha ty, ty atao karaha ty, ty atao karaha ty. Nefa la plupart sasaporin'ny maty. Misy vôla nareo ry havako aby, ataova plaisir nareo tompony. Nandeha salon fô andeha hagnano fagnevanareo nareo makikitry fôtony nareo mandinika havanareo Madagascar na antanindrazagna hafa tiako volagniny zegny fôtony histoire ty mandalo à Guinée agny une femme guinéenne anareo makikitry andeha salon fôtony anareo mandinika 40 euros 80 euros ny salon igny avitanareo alefa amin'ny havagna ok Presque rô agny mandinika anareo karaha ataonareo mandinika ireo. La plupart ny la famille ampianareo lera reo tsisy vola reo mandinika anareo. Ireo koa fa mahazo vola boaka aminareo na hividy credit fa tsy ataondreo. Agnamboaranareo fa nahazondreo vola nalefanareo. Mbola nareo koa andany vola koa andeha agnotany est ce que nahazonareo my vola igny sa karakory. Na voandalagna fo. Na maro olo mahay anareo mipetraka andafy aty mba haindreo agny. Tsy foindreo ndeha handany 10,000 francs vidy dipoavre na vidy sakay tany amiagna anareo. Reo mbola mitady koa vola boaka aminao alefanao agny vidigny course igny aterindreo amin'olo mandeha. Misy aby raha jiaby zegny. Ke mandinidiniha ry havako aby e. Marina nareo tia azo tragno vato, tia azo katikaty antanindrazagna. Ndraiky mantrentreky magnano asa roe. Na hividy lamba tsara amin'egninareo fa dignanareo aty andafy aty. Nagnamboatra fahevanareo fa tsy vitanareo aty. Nareo olo andafy aty, adignanareo agnamboatra ndraiky fahevanareo kipiky ary. Fôtony mandinika vola alefa fo. Zanakanareo manjary voasazy, karaha tsy aka voasazy, karaha tsy aka voadresy. Vola tokony ndesigny magnano plaisir antseka alefa hagny. Tsy haiko tsy mi-profite am vola igny. Kanefa volan'ny fanjakana zegny mahazo ny tsaiky mba hoe ho hain'ny zaza mba ndesigny mandeha plaisir. Maro magnano zegny, vola miaraka hava alefandreo hagny antanindrazagna agny. Karaha vola igny nindreo. Egny nareo dinie, misy vola mandehana vakansy. On ne vit qu'une fois ho vazaha. Antrendreka agnano aty agnano ary agnano aty mbola sasaporin'ny maty fo. Zay aty fa experience nahita. Zoboka anao koa baka mbola volagnin'olo anao mifamatra mba mantandrignesa olo fa voa. Nampy anao olo agnatin'ny taogno taogno reo tsy mahay mankasitraka anao zegny e. Mbola reo koa magnano be vava ambadika ary oe. Mihina tainao. Jusqu'à kitainao latsaka kabone ho an'ireo. Za hitanareo za tsy mivolagna vandy aminareo, za na mitodika amin'ny ry havako, raha momba iry zanako tsy manky agnatin'ny tragno, hanigny mi misy agnaty frigo, ireo andesiko miboaka, an, za mandiniky za tompiny koa, anareo zao baka amin'ny fitiavagna hoe te tia te hagnaboaka fa nareo magnano amy la famille. Tia vita tragno vato na mba ndeha hidôko hely amy terrasse mangala tsitsiko magnadigna jaly hely tsy ataonareo e! Tsy ataonareo. Nareo boka mihevitry fa tsy hainareo ndraiky fa lera tragno vita ndraikindraiky maro amindreo la famille mivadika aminareo nareo manjary ennemi ndreo numéro un. Ambava miomagna e, ampo mieritreritra. Deuxième partie ny koragna ty. Ke mampalahelo histoire ny madamo e. Zegny edy raha haiko ambaranareo eto, 12 ans nipitrahany agny, en Amerika agny, nagnano asa roe, mantreka aty mantreka ary, mantreka aty mantreka ary, fandifasagna vôla fô amy la famille, ndraiky nagnamboaragna tragno, na tragno tsary hitan'ny masonany, ndraiky izy io nodinandry. Paix à son âme. Izy io na économie andifasagna fatina fatinany antanindrazagna tsisy. Fôtony économie tokony vôlana kajiagna izy isaka fanjava loso amy la famille. Ah écolage ndray ihany. Fôtony koa boka fa nisy araiky agnatin'ny la famille io loso. Igny mila mibaby raha jiaby. Karaha fa voangan-dragnahary kony e, tegna marigny. Karaha fa voaozogno. Koa raiky fa loso mila igny mibaby raha jiaby. Abakeo araiky mibaby raha jiaby igny jamais tiagna. Araiky tsisy raha vita ary tsisy raha pare igny no tiavigny. Maro koa raha zegny misy amy la famille. Ny tsy magnano ny mamory arô no tiandreo. Ambela koa koragna e.